자, fahefana avy ny tetezamita lehibe ny fitondram-panjakana ny sahana ny andraikitry ny Repoblika ny Madagasikara lehibe ny mariboninahitra faratapin'ny mariboninahitra pirenena amin'ny fahefana izay nomenanay izahay Elizara Zafitombo Alibena ministra ny kolotsaina sy ny vakoka membre ny gouvernemanta ny fampiraisa-pirenena manolotra anao ny mariboninahitra chevalier de l'ordre national. Fermez le banc. Hey, okay. Makanesa tiamiko ianareo rehetra izay tondra fahoriana sy vesara pijaliana fa hanamaivana anareo aho ny tompo. Fombatsika mianakavy any tompo ao karisita ivavaka. Tompo atoko lany sofinao iainy ny vavakay. Fa mitanao ny famindramponao izay ho an'ny ava-malalanay. Randrasana soliny azo mpanomponao. Izay nasainao hiala amin'ity fiainana ity. Omeo toerana any amin'ny fiadanana sy ny fahazavana izy. Iombona ny anjara amin'ny olo-masina.
amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Amen. Ry ray be famindrampo, Andriamanitra ny manafaka alahelo anao ary efa hatramin'ny mandrakizay no anomboanao ny fitiavana anay ary ny aizina rakotry ny fahafatesana anay. Jehovah anao toy ny mazava tsy nanana hiposahany masoandro ny fiainana. Koa mba harovy sankairezo ary izay ho afaka amin'ny aizina izao alahelo izao, satria ny zanakao nandrava ny fahafatesanay tamin'ny hafatesany, nampody ainanay tamizy ny tsangako velona, dia engany izay manatona azy aty tany fandalovana mba tsy hisara magnakavy fa ho tafahoana rahatrizay any amin'ilay toerana mahafahanao ny ranomaso rehetra, amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Amen. Mandrosoa ary atao tranony ray.